Sinana dino ireo ray aman-dreny ao anatin'ny finoana Islam eto Mahajanga, ny fikambanana Assanati famingidraka, sy ny oeraoera tsy maintsy mandeha. Nisy arak'izany ny hetsika fanomezana ho an'ireto ray aman-dreny ao anatin'ny finoana Islam ireto, izay manatanteraka fifehezana anio alarobia, 20 Avril 2024. Teto amin'ny moske tsepy noho ny fampitoana ny rehetra ka iresolotena ny fikambanana Assanati famingidraka eto Mahajanga, no nanolotra ny fanomezana no sady nisy solotena ihany koa any ramatoa Assanati. Hita tao anaty ny fanomezana teto ny siramamy, lafarine, ronono, vermicelle sy ny sisa. Ya, ao anatin'ny volana masana Ramadan antsika amin'izao fotoana izao a, mbola manatanteraka ny fifehezana ny mpino Islam rehetra. Ka ny association Assanati famingidraka dia misokatra ho an'ny olo jiaby tsy manavaka n'iza n'iza. Assanati famingidraka ihany koa anisan'ny mpino Islam ka tsy nanadino an'ireo mpino Islam eto Mahajanga eto a. Izany hoe nisy izany ny hetsika izay nataonay tamin'ity androany ity a, fanomezana izy ity a ho an'ireo izay manao an'izay fifehezana izay. Anjaran'ny lehilahy zany mpino Islam izay zokizokony zany a no nisitraka ny fanomezana izay nomeny association Assanati famingidraka izay nisoloanay tena ao anatin'izay membre de bureau izay. Misy moa ny siramamy a, misy ny lafarine, misy ny vermicelle, misy ihany koa ny ankoatran'izay a izay ny zarana tamin'ity anio ity. Tsy misy manana ny ampy a fa sambatra izay mifanampoka ny teo ampelatanana no nomeny ramatoa Assanati famingidraka. De mirary ho an'ireo mpino Islam anatanteraka hatramin'ny faran'izay izany hoe fifehezana izay a. De anjaran'ny lehilahy izay zokizoko no nomena tamin'ity anio ity a, fa tsy tapitra izany ity hetsika izay ataonay ity a ho fanampiana ny mpino Islam a mandritra n'ity volana Ramadan ity. Teo ampandraisana ny fanomezana avy amin'ny fikambanana Assanati famingidraka dia nanolotra fisaorana ho an'ny ramatoa filoamboninahitra n'ity fikambanana ity ireto ray aman-dreny izay nisitraka ny fanomezana ireto. Misaotra indrindra tompoko fanahazo fanavotana ny Ramadan izay eto amin'ny moske El Azihar. Ny zavatra azo moa vermicelle de ronono boîte ray de siramamy angamba couleur ray raha misy izy iny de farine koa couleur ray. Saorana anareo manana hanana zay manana anareo fa ka sitrahy anareo angatahiny karaha ty tsy misy ny valagna retiny zany ke zegny ataony aminazy ke saorana anareo ranabavy ranandreny sy ranabavy sy ranalahy ke zegny ataony aminazy ke saorana e nahazo zay aminazy. Tsy haina tsy saotra ny Assanati famingidraka amin'izao fahatsarovananay fahatsarovany ray aman-dreny no anadany amin'izao volana Ramadan zao ny jama eto amin'ny moske Al Azhar moskirinjepe ka dia mankasitraka zay amin'izay natolotrany favoranay soma tsara de misaotra misaotra. Tao anatin'ny fanajana tanteraka ny fepetra ara-pahasalamana no nanatanterana izao hetsika izao no ny famena ara-pahasalamana misy eto amin'ny firenena. Mbola itoy ny hetsika mandritra izao volana Ramadan izao ka ireo mpino Islam vehivavy indray no anoizana izany. Ny teny filamatra n'ity fikambanana Assanati famingidraka ity moa atsika jiaby toujours avaky Assanati famingidraka ary oeraoera tsy maintsy mandeha.